faly tafaraka antsika mpanaraka fandana ny asako indray anty somary izy ity mantatra sanakiray tsika zany hoe ti ambron-dalana fa tsy anatina toeram-piasana akory a fa zany akory tsy midika hoe tsy misy asa fa misy ny asa mitoerana rehetra ihany koa araka zao tatatsika zao a dia somary malina be tsy hoe somary fa tena malina mihitsy ny ti asa ity a dia resaka amin'ny ranamanito tsika makasikasika ny mombany asa azontsika malala bebe kokoa mampafantatratsika ihany ko a ny tontolon'io asa io zany hoe ny asa dokam-barotra amin'ny alalan'ny sary. Manao hoana ianao iza moa ny anaranao? Tina. Ny asary moa zany tena asan'ny tina e. Ny asako moa zany mandoko atra ny tena azako dia manao publicité ohatran'izao, publicité amoron-dalana ohatra zao. Hitatsika misimisy le asa aveo fa tonga dia tiako azavazavainy tiana hoe loko ohatraohatra ny ahoana zavao mihitsy zany hoe inona le asa atao sary ohatra ny ahoana le sary a le misy ohatra hoe misy entana tiana ampafantarina mpanjifa zany dia atao publicité amoron-dalana lokoana trano pisserie andala amoron-dalana ireny ireny no lokoana nanaovana an'le sary. Firy taona zany zao anao fa nitiana nyity asa ity? Tao anatin'le publicité teo amin'ny fito taona teo fa nandokoko efa teo amin'ny folo taona teo zany teo amin'ny telo taona teo zany nandoko tsotra fotsiny fa tamin'ny fito taona nefa nidoboka tao anatin'le publicité. Inona no tonga anao hoe andeha andoko tamin'izany fotoana izany? Inona no tonga nisafidy an'le asa? Le izy tiako sady misy fahafinaretana ao anazy zany le izy dia tsy niala tamin'le izy mihitsy a. Zany hoe nianarana de izy sahoana zany hoe tena naizanao an'izy koa e matantara hoe izy zany nianarana izy loha e misy ihany fianarana fa tsy nianatra zabe tany ampianarana loatra amin'ny ekôly misy ekôly fianarana fa nianatra teny amin'ny anina teny tamin'ny voaloha miaraka amin'ny olona eny dia mianatra mijery ny ataon'la olona dia lasa mahay zany ao anatinyaoanaty koa moa le fitiavana an'la mandoa dia lasa haiko le izy. Ohatrany ohatra zao le sary dia avoaka ohatran'izao le izy magaga be fa misy tena tena tafaverina mihitsy ohatra zao zany tena mihitsy mengala le izy. Inavy ny fitaovana ampiasainao moa zany amin'ity asanao ity? Misy ny vo a dia pinceau dia loko moa mazava ho azy efa ao anatiny dia tohatra moa zany pinceau fa afaka mba aseho anao longa jerenay reto zao karazana pinceau maromaro misy fa vetivety dia misy faran'izay majiny reto misy kely misy karazany maromaro zany eo dekoatranyloko pinceau ny vo inona koa ny ilainy spatule ty moa zany zany spatule zany toy ny rehefa misy zavatra kitisana amin'ny rindrina dia akory zay kony koa mampiasa matrice e matrice ny sary ity zany atao amin'ny taratasy any atao amin'ny taratasy dia apetaka fotsiny dia dia hoana ny tena hoe tena ohatra nandray tarehan'olona sary ohatra zao dia tena tsy miova mihitsy inona ny secret zany sa hoe izy tsy secret fa fahaizana fotsiny izy zany tsy secret zany izy fa fahaizana rehefa tiana la zavatra dia hainao le izy ty zao indray andro latsaka kely teo any nanao an'ity io mipetabe io zany indray andro avaloko hatramin'ny telo teo avaloko hatramin'ny telo teo nanao an'io. Ahoana moa zany fomba fiasanao satria ohatra hoe orinasa mampanao an'tony sa olona ahoana ny ahitananao zany zao koa moa fomba anankiray mety hoe anampihanany mpanao asa tanana fa ndiky teneny ahoana ny ahitanao client zany zay raha tsorona? Ny ahitako client moa zany betsaka ny asa ataoko dia misy mahita anahy miasa amin'ny moron-dalana ohatra zao dia maka numéro dia ohatraohatra izay zany presque azahoako asa zay koa zany mety hoe fomba fiasa ohatra misy mahita olona ianao dia miantso anao izy fantsara aloha ve misy ohatrany hoe tonga dia patron miantso amin'ny mpiasa mihitsy zany tsy dia misy an'la mpanelanelana dia mahazo tombony kokoa mpiasa tanany ohatrany ahoana programmanao zany amin'ny andavanandro amin'ny akapobely anatin'ny herinandro makaiza manao hoana misy taona ve mitatady asa fotsiny misy taona ve misy foana amin'ny akapobelo saiky miasa foana za fa misy fotoana iny tsy asana ndraindray ohatra mikatona kely le publicité dia eo le tsisy le tsisy asa kely dia le mandoko trano tsotra reny mandoko trano tsotra zatra zava-dehibe koa manko zany matetika ny mpanao asa tanana ohatra zao tsara mpafantarina satria araka le resantsika teo hoe matetika ny mpanelanelana ny betsaka
dia lasa le piasa izany tsy tena mifanatrika amin'le mpampiasa akory nefa iny ihany koa zava-dehibe. Ianao ve mety hoe tsy fantatra manana vinavinana asa, tsy fantatra hoe manangana toerana kely ahitananao atelier kely, dia misy miara-miasa aminao ve sa ohatrany ahoana? Ia, fa fikasako mihitsy zay fa zareo mbola tsy manana tele fa mbola ohatrany ao an-trano ihany izany ny karazana tele. Ia, ao an-trano ihany karazana tele fa mbola tsy manana tele hoe mitokana. Ianao izany tsy mifidy toerana fa naizanaiza misy miantso anao dia lasa ianao miaraka amin'ny entanao sy ny tamponina. Na ny faritana dia mandeha foana fa. Ary manahoana ny fidiram-bola amin'ilay izy? Toy izao tokony hoe piba ve sa hoe fampanelanelana sa hoe manahoana ny lavela ihany ve izany ilay izy? Ia, tena mavela ka, tena mavela izany hoe efa fitotoana nanaovana an'izay, izay foana nyfidinoka ity foana nasa nataoko izany, vela soma tsara ve ity. Vela soma tsara ana, mahafinaritra izany. Zatra mahafinaritra be koa tiana tsotra be ana sady vonona be izany izy ny tia an'ilay asany a, dia eritreretiko hoe tombony be ho an'ny mpiasa ihany koa izay, sao dia misy afatra tianao tenenina farany amin'ny mpanaraka fandaharantsika alohany? Eny, ny afatra izany dia mampahira ireo mpanao sary rehetrarehetra Antananarivo e, aoka isika mba hifankatia fa tsy hifanenjika. Hoe mahafinaritra zavatra ataony a, dia eo ihany koa ny fahatsorana, izay ny tena zava-dehibe rehefa miara-miasa amin'ny olona atsika, indrindritsika izay mitady mpiasa, olona anao asa anankiray izany a, dia fahatsorana anisany tena zava-dehibe. Veloma ary dia manaraka indray. Eny ary tompoko. Eny ary, izay aloha izany ny asantiana hitako hoe mahafinaritra na aliana satria efa tazantsika foana ilay izy fa antsika tsy tena mahita matetika ohatra ny ahoana ny fanaovana azy a, dia iny tazantsika iny. Raha mahaliana anao ny andray anjara anatin'ny fandalana asa koa averiko foana dia afaka manoratra mail ianao na miantso atariby. Mipetraka ny Veloma ho amin'ny herinaritra izay indray. Coiffure du Monde, au service de votre coiffure et votre beauté. Groupe de salon international présent à Madagascar. Coiffure du Monde à Boutefoune, téléphone 24 380 55. Le luxe abordable.